Satria ny antom-pisian'ny mpitsara eo anivon'ny fiarahamonina sy eo amin'ny firenena dia ny fampanajana ny lalàna sy ny fiarovana ny zo, arovan'ny lalam-panorenana sy ny lalàna velona mifehy ny tany sy ny fanjakana ao anatin'ny repoblika dia raisiko ho adidy amin'ny maha-mpitsara ahy ny mitondra izao fanazavana manaraka izao. Voalohany indrindra, zo sy fahalalahana fototra, ilay antsointsika mahazatra hoe droit et liberté fondamentaux, ary tafiditra ao anatin'ny liberté fondamentale, fahalalahana fototra, ny fahafahan'ny olom-pirenena maneho hevitra ankalalahana an-dalambe. Izy io moa zany ny fahafantarantsika azy dia hoe manifestation, fa eo amin'ny sehatry ny lalàna ilay izy eo amin'ny sehatry ny tontolon'ny fitsarana amin'ny ankapobeny dia tafiditra ihany koa ao anatin'ny antsoina hoe droit de réunion pacifique. Ary io fahalalahana fototra io dia arovan'ny charte internationale des droits de l'homme, izay misy ny déclaration universelle des droits de l'homme, misy ihany koa ny pactes internationaux ireo, anisan'izany moa ny pacte international relatif aux droits civils et politiques. Ary ny farany fa lehibe indrindra dia arovan'ny lalam-panorenana ny lalam-panorenan'ny repoblikan'i Madagasikara. Tsy misy antony na kely aza ahafahan'ny mpitazona fahefana mandrara ny fisitrahan'ny olom-pirenena io fahalalahana fototra aneo hevitra ankalalahana an-dalambe io. Amin'ny firenena mandroso aza moa dia misy mihitsy ilay antsoina hoe délit d'entrave à la liberté de manifester, izay mahatonga fanasaziana voafaritra ny lalàna velona mihitsy. Ary raha hijery any Madagasikara tsika dia mahita vao androany fotsiny ohatra dia nisy ny fanehoan-kevitra izay nataon'olona nandeha teny an-dalambe teny mitabataba, izay milaza hoe mpivarotra, izany hoe raha azoko tsara nivarotra zany ireny olona ireny tamin'izy nanao an'ireny manifestation an-dalambe androany ireny. Tsy hidirako loatra ilay hoe mpivarotra ve sa tsy mivarotra amin'ny fotoana fivarotana ve zany izy nivory iny, tsy hany mantsy ilay resaka, fa aty amin'ilay hoe arovan'ny lalam-panorenana ny fahafahana maneho hevitra ankalalahana an-dalambe. Mitodika manokana aminareo zandary, polisy ary miaramila, ho an'ny tanindrazana ny antom-pisianareo, ary fantatro tsara ny tontolo misy anareo satria na ny tenako izao aza dia nobeazina tao anatin'ny tontolon'ny fanajana lalàna, tao anatin'ny tontolon'ny fandalàna ny soatoavina mifehy ny fiarahamonina mba hisiany ny filaminana. Ho an'ny tanindrazana ny antom-pisianareo, ary tsy misy antony na kely akory aza ahafahanareo mampiasa hery ka sanatry andratra ny mpiray tanindrazana izay maneho hevitra ankalalahana ary misitraka ny zo fototra izay arovan'ny lalam-panorenana sy ny lalàna velona eo amin'ny tanin'ny repoblikan'i Madagasikara. Ny fitsipifehezana izay mifehy ny miaramila, ny zandary, ny polisy, ny lalàna velona dia tsy mamela anareo anatanteraka baiko izay hita fototra mazava fa manosiosy ny lalam-panorenana sy ny lalàna velona. Izay no antom-pisian'ilay teny antsointsika mahazatra hoe baïonnette intelligente. Na inona zavatra mitranga eo
Rehefa fantatritsika fa olom-pirenena maneho hevitra ankalalahana no misy ary maneho izany andalam-be dia adidin'ny mpitandro filaminana no miaro fa tsy mandratra, miaro ny aina sy ny fananan'ireny olom-pirenena ireny, miaro an'ireo tanora, miaro an'ireo olom-pirenena, miaro ny mponina izay maneho hevitra ankalalahana. Noho izany anteriko manokana etony fa tompon'andraikitra feno ianareo manam-pahefana izay mandika lalam-panorenana, mandika ny lalàna velona mifehy tany sy ny Repoblikan'i Madagasikara. Raha sanatria ianareo mampiasa hery amin'ny olom-pirenena, satria tsy misy antony na kely akory aza tokony ampiasana hery amoretana ny olom-pirenena. Raha misy ny mpanakorontana, satria tena misy tokoa ireny fampiasana gros bras, misy ireny jiolaim-boto izay ampiasaina aninona? Ampiasaina matetika anakorontana ny fisian'ny fitakiana ankalalahana ny zo fototra arovany lalam-panorenana ireny, dia anjaran'ny mpitandron'ny filaminana ny miaro ny olom-pirenena, anjaran'ny mpitandron'ny filaminana no miaro ny olom-pirenena ary manenjika ny fioharam-pefy any amin'ny fanimbana zavatra sy any amin'ireny delit isan-karazany izay mety mitranga ary tsy misy idirany amin'ny fitakiana ataon'ny olom-pirenena ireny. Everiko fa zava-dehibe ny fitenenana sy fanaovana an'izay fanamariana izay. Mbola mitodika ihany koa amintsika mpitsara, amintsika natao hiaro ny lalàna, natao hanatanteraka ny lalàna ary hiaro ny zo voafarotry ny lalam-panorenana. Ny antom-pisiditsika dia io lalàna io manomboka amin'ny fotoana isika miforotra manoloana ny jadona, miforotra manoloana ny baiko tsy manaraka lalam-panorenana, miforotra manoloana ny fanitsakitsahana ny zo sy fahalalahana fototra hananan'ny olom-pirenena, dia tsy misy intsony ny mahampitsara antsika. Manao antsoavo aho amintsika mpitsara, mba ho tonga saina isika, mba tsy hanaiky ho atao fitaovan'ny mpisompatra fahefana izay mpanosihosy ny lalàna velona, manitsakitsaka ny aina, manao tsinotsinona ny ain'ny mpiray tanindrazana ary manosihosy ny zo sy fahalalahana fototra. Mitodika koa amintsika mpiasam-panjakana, ny antom-pisiditsika dia hanasoa ny tanindrazana ary ny fanasoavana ny tanindrazana dia mitaky fahafahan'ny tsirairay manatanteraka ny andraikiny araka ny tokony ho izy, tsy ao anatin'ny teritery sy tsy ao anatin'ny fisiana fampiorohoroana isan'andro. Ho an'ny ho avin'ny firenena no tokony hijoroantsika. Ary raha ny tenako manokana dia naka safidy, ny safidy aho na amin'ny maha olombelona aza mety azoko natao ny nangina ary namela fotsiny ny zavatra mitranga any Madagasikara, misitraka ihany koa ny zavatra mety mitranga any satria mety azoko natao zany noho ny antony maro, dia noraisiko adidy sy safidy ny hiady androany eo akaiky ny vahoaka malagasy izay miaro ny zo sy ny fahalalahana fototra ananany. Masina ny tanindrazana.